miarabanao ry havana izay mpanaraka izao fandarana izao. Ileto indray tsika tafaraka anatanteraka izao vavaka manokana izao. Misy ny anabavy Estera Stefania izay manolotra fisaorana ny amin'ireo valim-bavaka izay efa azo nangatahana teto, kanefa mbola manana ihany koa atom-bavaka tiana ho tononona manokana no any amin'ny dia lavitra izay ho hatrehany. Tsy izy irery no mety ho tonga amin'izany toerana izany, fa isika rehetra. Koa misy teny atolotra antsika eto izay miresaka ny amin'ny hatsaran'Andriamanitra sy ny mahabebe an'Andriamanitra. Hoy ny teny eo amin'ny Salamo 5:1-20 manao hoe: dia hifaly izay rehetra mialoka aminao, hioby mandrakariva izy ka miravoa, ary miarova azy ianao, ka dia ho ravoravo aminao sy tia ny anaranao izy. Fa ianao Jehovah, mitaha ny marina, fankasitrahana no nataonao manodidina azy ho toy ny abinga lehibe. Andeha hivavaka isika ho an'i Estera Stefania sy ho an'ireo rehetra manana toe-javatra mitovy aminy ankehitriny. Misaotra Andriamanitra satria mihaino vavaka ianao. Teto dia misy ny anabavy izay manolotra fisaorana manokana anao satria namaly vavaka azy ianao. Tsy izy irery no manatanteraka izany, fa maro ireo izay nangataka ka dia nahazo. Mankalaza anao izay Andriamanitra, ary mideranao satria Andriamanitra mpihaino vavaka ianao. Manana koa nefa ny fikasana izay mbola tiana ho tanterahany izany mpanomponao izany. Mijery azy manokana ary ambino izy eo amin'ny fanatanterahana izay fikasany izany. Andeha lavitra izy, hitsinjo azy ianao araka ny teny fikasanao ary hitantana ny fiainany. Ho anay rehetra ihany koa izay miara mivavaka eto ankehitriny, dia aoko tsinjovinao ny fiainako ho avinay, ary tehirizy eo ambany elatra ho hatrany izay, mba ho mendrika sy ho tsara ny ho avinay ary ho fanomezam-boninahitra anao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy no ankatahako ny vavaka. Amen.